Nitanterahina tamin'ny valo ka hatramin'ny folo jolay lasa teo ny tsena be fizahantany andehan'ny fahaenina. Maro ireo mpandray anjara nandritra ny tsena be fizahantany toy ny toerana fandraisana vahiny, ny toerana fisakafoana sy ireo mpikarakara fisangatsangarana rehefa tonga ny fialan-tsasatra eto Madagasikara. Soeto amin'ny filamaefa. Ny filamaefa moa izany dia efa fantatritsika rehetra fa chambre d'hôte dia restauration. Manao coworking koa izahay, ny séminaire mandray réunion koa izahay. Mana salle afaka anaovana location koa ny filamaefa izay mazaka 100 à 150 personnes ny salle anay. Ny filamaefa dia misokatra ho antsika rehetrarehetra tsaravana ilay izy na ny mpanao politika izany na ny olontsotra na anao en famille nareo na hitsangatsangana en famille akena dia vonina mandray anareo ny filamaefa. Ny etỳ amin'ny tsena be fizahantany manokana dia mandray anjara foana ny filamaefa dia misy soratra misy tolotra vitsivitsy izay natolotray ho anareo mandra-patonga ny faran'ny volana jolay ilay tolotra. Izany hoe misy an'ilay parc spéciale pour duo ilay izy pour duo izany hoe 2 personnes 500 000 ariary alaina anareo ny arriva dia mankao amin'ny filamaefa dia tonga amin'ny filamaefa dia manao soirée détente nareo dia ao anatin'ilay soirée détente misy bain monsieur na massage dia vita izay dia mandeha ny dîner dia matsory ao aminay dia ny maraina manao petit déjeuner dia mandeha manao les activités au choix soit initiation équitation na oenologie na golf na zany manao cheval tsika na manao dégustation à la fin na mandeha manao golf au choix le izy dia misafidy dia après misakafo atoandro mandeha manao piknika le sakafo atoandro fa tsy hoe fikinany vila fa piknika le izy dia après fin d'après aterina mody anareo roa. Zay zany le tolotra dia misy tolotra sakafo koa izay pour 2 personnes c'est à 80 000 ariary. Ny location de salanay en promotion 500 000 ariary. Ny chambre anay 99 000 ariary, chambre double au lieu de 180 000 ariary. Dia manasa antsika rehetra hitsidika ny filamaefa fa vola andray anareo ny ekipa filamaefa. Merci. لا
nahitana vokatra vita malagasy maro isan-karazana andretra ny tsena be fizahantany toy ny divay, ny rhum arrangé ary ny asa tanana vita malagasy isan-karazany. Tonga tamin'ny manantsoa création moa zanareo zahay de orinasa folo taona mihoatra kely zay ny orenanay de zay moa zany a netomboana hoditra ny tena netomboanay hodiboay fa avy eo moa zay a tatioriana misy ny lalambaritra de varina kely tany amin'ny resaka rofia hatramin'izao tsika amin'teny zao de mahalaza azy moa zany de hoe crochet rafia zay moa zany ny fandroany zao ny fandraisanay anjara tamin'ity a ilaina amin'ny sehatra ohatra zao ny fanerasera satria izay ny zavatra ataonay ataontsika hoe poketra na ny satroka ny TBF moa zany hoe tsena be an'ny fizahantany a reo zany rehefa tonga ny mpizahantany a ilainy le satroka satria mila satroka zareo mafana ny andro raha andeha amin'ny mazanga izy a ho an'ny jeko izy ohatra zany a poketra ilainy mandeha any amin'ny plage izy a de manakaikikaiky ny zavatra ataonay le hetsika a de mazoto koa zay satria mifandray amin'ireo mpizahantany misy eto toerana. Niaraka nylazaiko teo a le serasera ilaina zany no mivelatra le serasera antony mpisiny zavatra rehetra satria raha tsisy ny serasera tsy afaka mivoatra koa ny orinasa hoanay hotoanay de sehatra io a ary hitako hoe manampy hoanay le sehatra io de isaorako be da be an'ny ministera zany. Maro ireo voasarika nandritra ny tsena be fizahantany andehan'ny fahaenina ary tao ihany koa ny seho an-tsehatra izay niarahana tamin'ny mpanankato malagasy.